Ampitiavana lehibe no iarabana antsika menakavy a manjoy ary manaraka hatrany a izao fandarana izao fiadanan'ny tompony amintsika menakavy miarabanao pasteur manona ny fiadanan'ny tomponao pasteur Alvarez de miarabantsika menakavy tompo andao ivavaka vetrany ary tsika dia maki teny a dia iroso amin'ny fanazavana ndao tompo raha eo dia misotranao zay ny amin'ny fahasoavanao a ny amin'ny fitahinao a ny fivimbinanao zao mivolazan'ny teninao manao hoe ny amin'ny zavatra ho avy no antanio fa ny zanako sy ny asan'ny tanako dia aoka avadidiko ihany ianatra ny boky numéri indray zay tompo numéri toko faharoa mino zay tompo fa ao anatin'izao fianarana izao dia andray zavatra indray zay a ny fiainanay dia mila mandray avy aminao ny loharanonay dia avy any aminao mandrakariva ary zay ny antony anarana ny teninao satria rehefa mianatra ny teninao zay mianatra ny tenin'Andriamanitra dia tsy mba mianatra boky tantarana hoe mianatra zavatra ny fiainan'ny olona tany aloha tany fa ny tena marina mianatra anao mihitsy mianatra mombanao Andriamanitra ka dia aoka le fiainanao Andriamanitra le fiainana feno fahasambarana le fiainana feno hery ny fiainanao be dia be Andriamanitra fiainam-pandresena fiainam-pitiavana ifindra ty aminay zany fiainanao zany a amin'ny alalana zao fampianarana izao misaotra tompo amen ina ary pasteur lasa vetrantsika ary a numéri toko faharoa andininy voalohany a dia vaketsika hatrany amin'ny andininy faefatra amby telopolo izany ny filaharan'ny tombon'ny Israely araky ny fireneny avy ary Jehovah ny teny tamin'ny Mosesy sy Arona ka nanao hoe samy eo amin'ny fanevany sy eo amin'ny faneva kely ny fianakaviany avy ny itobiany zanak'Israely manodidina ny trano lafionana sady manandrify azy ny itobiny ary ny toby eo amin'ny lafiny atsinanana tandrefony fimposahan'ny masoandro dia zay momba ny fanevan'ny tombony Joda araky ny atokony ary ny lohan-taranak'i Joda dia nasona zanaky Aminadaba ary miaramila n'izay nalamina dia 724 sy 7 alina ary ny toby eo anilany dia firenen'ny Isakara ary ny lohan'ny taranak'Isakara dia Netanel zanaky Zoara ary miaramila n'izay nalamina dia 724 sy 5 alina dia vao firenen'ny Zebolona ary lohan'ny taranak'i Zebolona dia Eliaba zanaky Elona ary ny miaramilany zay nalamina dia 770 sy 5 alina ary ny totalina zay nalamina teo amin'ny tombony Joda dia 780 sy 4 alina sy rahetsy araky ny tokony ireo no lohalalana ary ny fanevan'ny tombony Robena no eo amin'ny lafiny atsimo araky ny atokony ary ny lohan'ny taranak'i Robena dia Elizora zanaky Sedeora ary ny miaramila zay nalamina dia 540 sy 4 alina ary ny toby eo anilany dia firenen'ny Simeona ary ny lohan'ny taranak'i Simeona dia Selomiel zanaky Zorisaday ary ny miaramilany zay nalamina dia 370 sy 5 alina dia vao firenen'ny Gada ary ny lohan'ny taranak'i Gada dia Eliasafa zanaky Reuel 12 ary miaramila zay nalamina dia 500 sy 5 sy 4 alina ary ny totalana zay nalamina teo amin'ny tombony Robena dia 500 sy 10 sy 5 alina sy rahetsy araky ny tokony reo nandia faharoa 170 dia nandroso ny trano lafionana sy ny tombony Levita ary eo voan'ny toby rehetra ka araky ny tobiny ihany no androsony samy amin'ny filaharany avy araky ny fanevany ary ny fanevan'ny tobiny Efraima araky ny atokony dia eo amin'ny lafiny andrefana ary ny lohan'ny taranak'i Efraima dia Elisama zanaky Amioda ary ny miaramila zay nalamina dia 504 alina ary ny firenen'ny Manase eo anilany ary ny lohan'ny taranak'i Manase dia Gamaliel zanaky Pedazora ary ny miaramila zay nalamina dia 220 amby 3 alina dia vao firenen'ny Benjamina ary ny lohan'ny taranak'i Benjamina dia Abidana zanaky Gideony ary miaramila zay nalamina dia 750 amby 3 alina ary ny totalina zay nalamina teo amin'ny tombony Efraima dia 120 sy rahetsy araky ny tokony ireo no nandeha fahatelony dia ny fadia amby 20 ary ny fanevan'ny tombony Dana araky ny tokony dia eo amin'ny lafiny avaratra ary lohan'ny taranak'i Dana dia Aiezera zanaky Amisaday ary ny miaramilany zay nalamina dia 720 sy 4 alina
ary Itoby Eonilany dia firenena Asera ary lohantaranaki Asera dia Pegiel zanaky Okrana ary miaramila zay nalamina dia Dimanjato amby arivo sy efatra alina dia avy amin'ny firenena Naftali ary lohantaranaky Naftali dia Ira zanaky Enana ary miaramila zay nalamina dia efajato amby telo arivo sy dimy alina ny totalina zay nalamina teo amin'ny tobony dana dia eninjato amby fito arivo sy dimy alina sy rahetsy dia ireo kosa no vodalalana reo no nalamina avy tamin'ny zanak'Israely araky ny fianakaviany ny totalina zay nalamina tamin'ny tobo rehetra araky ny atokony dia 50 amby 500 amby telo arivo sy enetsy fa ny Levita dia tsy mba niaraka nalamina tamin'ny zanak'Israely araky zay efa nandadiny Jehova Mosesy ary ny zanak'Israely dia nanao araky zay rehetra nandadiny Jehova any Mosesy ka nitoby araky ny fanevany avy ary samy nandroso araky ny fokony avy sy ny fianakaviany avy izy pasteur. Ya isorana an'Andriamanitra ndray pasteur izay famakina araky nefa ndresantsika omaly moa dia ity boky nomeri ity dia boky ny fanisana zany hoe tena zavatra hitantsika zany dia mitanisana izy le omaly zao tsika dia nahitan'le hoe ny saina daholo ny ino izy ty ny lahy mihoatra ny roapolo taona miakatra dia zay le izy fa nampiavaka azy fotsiny dia hoe ny Levita taranaky levo manko le Levita dia tsy mba nisaina dia eto ndray zany zao dia fanisakina resaka ino izy ty resaka ny fianakaviany zanak'Israely araky ny hoe fanevany sy ny hoe natao tokotokony am'izay zany zareo e nakambakambany am'izay zareo araky zay maizy azay fa misy zavatra malasa ny saina pasteur vakitsika tamin'ny nomeri toko faharoa io any overenako vakina hoe nomeri toko faharoa dia eo amin'ny andininy fahatelo rehefa ny saina izy ireo andininy fahatelo izy ary ny hitoby eo amin'ny lafiny atsinanana tadindrifony fiposahany masoandro dia izay momba ny fanevany tobony Joda araky ny atokony ary ny lohany taranaka Joda dia nasona zanaky Aminadaba jerenao tsara ery amin'ny andininy fahafolo toy izy ary ny fanevany tobony Robena andininy fahafolo ho eo amin'ny lafiny atsimo araky ny atokony ary ny lohany taranaka Robena dia Elizora zanaky Sedeora ny mahavarinan'io zava-misy io pasteur dia misy zavatra mifamaty misy zavatra mifamaty ny ao amin'ny Robena sy Joda azonao i Robena no lamatoan'ny Israely no lamatoan'ny Jacob Robena zanaky Lea fa navarina rehefa tateo arina dia lasa mifamadika indray dia i Joda indray no lasa lamatoa fa i Robena indray lasa manarakaraka asanao raha nahatsikaritra an'izay eto zao na mijery n'ity filarana ity tsika dia andonge vakitsika tamin'ny Genesis fa pasteur Genesis toko fa filisty toko fa 5:30 andidiny fatelo amby roapolo mba vakio kely nge vakina amin'ny anaran'i Jesosy ary ny zanakalany Jakoba dia 12 miralahy ny zanaky Lea dia Robena lamatoan'i Jakoba Simeon dia Robena lamatoan'i Jakoba sy Simeona sy Levi sy Joda sy Sakara ary Zebolona ny zanan'Israely kosa dia Josefa sy Benjamina jerenao tsara ary ny zanakalany Jakoba izy dia 12 miralahy ny zanaky Lea dia Robena ny lamatoa azonao Robena ny lamatoa Simeona ny faharoa Levi ny fahatelo Joda ny fahaefatra nefa ny mahavarina rehefa nanomboka no tanisana am'izay aty amin'ny nomeri
dia mahavarina fa lasa ijoda ny lasa voalohany ijoda le faefatra dia irobena le voalohany ray lasa faharoa zany hoe nisy fifambadian-javatra foana inona moa no mahatonga an'izy io ny mahatonga an'izy io paster satria resaka fitanisana manko resantsika dia resaka filarana sy fitanisana zay le nomery ny io zany efa nanomboka hatrany amin'ny tantarany Isaka izy io rehefa niteraka Isaka dia niteraka kambana azonao dia i Esau voalohany la matoan'ny Isaka dia Jakoba amin'ny faharoa fa hitatsika tsara nefa ny tantara fa lasa ny famadika izay fizokiana izay andenga vakitsika ny tantara pasteurany eto amin'ny Génésisienne vakitsika amrala Génésis toko fa 9 zavadia aizy izy nle nisan'le resaka ny fitianan'ny voanemba ay ety amin'ny toko fa 10 vakitsika andiny fa 7 zao mivakiny amin'ny anaran'i Jesosy dia nahandro hanina Jakoba ary sendra avy tany an-tsaha Esau ka reraka dia hoy Esau tamin'i Jakoba mba hanomeza ho ahy hoaniko ny mena dia io mena io fa reraka aho zany nanaovana ny anarany hoe Edoma fa io Jakoba amidio amiko ary aloha ny fizokinao dia hoy kosa Esau io ndre efa faty ihany aho ka mahasoa inona moa zay fizokina ary hoy Jakoba mianina ary amiko aloha dia nianina taminy izy ka dia namidiny tamin'i Jakoba ny fizokiny ary Jakoba nanome an'i Esau mofo sy voanemba masaka dia ninana sy nisotro izy ary niainga ka lasa nandeha izany no nanamavony Esau ny fizokiny izany nanamavony Esau ny fizokiny eto zao raha mijery nyty tantara ity pasteur dia efa fantatsika hoe Esau ny zokony Jakoba ny zandrany dia nona Esau ny ray andro reraka avy any an-tsaha dia Jakoba ndray efa nanao sakafo tsara tarehibe sady matsiro no ny tena miakapofona be mihitsy dia nona Esau dia niteny tamin'ny Jakoba mba mekely amin'izany haninao zany zandrilahy mekely amin'ny sakafonao dia ozy izy Jakoba ny sakafo tsy omeko maimaimpona fa amidio amiko aloha fizokinao amidio amiko aloha fizokinao dia omeko anao sakafo dia ozy Esau hoe zinona koa moa nidika an'izany sy tsy olana letsy elany ray zany lasa zokony za lasa zandriny dia ozy Jakoba hoe manaova fianianana amiko ary manaova fianianana amiko ianao etao anatretin'Andriamanitra fa izany zokonao manomboka zao dia ianao zandra ianao izy fa za manao fianianana fa etaty hanina fa hoaniko fa ianao ndray zokony fa inona moa no raha rahiko an'izany zay le hoe fanamavony ny zavatra nisy anefa pasteur Alvarez tateorina vidina lafo zay fizokina zay vidina lafo zay fizokina zay satria tadidio fa ny fiainana dia mifamatotra amina tontolo ara-panahy tsy ndraiko tsara be da be olona mieritreritra manao hoe sy mitady diplôma ihany no ilaina be da be olona mieritreritra hoe mitady vola ihany no ilaina be da be olona mieritreritra manao hoe mila manana tsena tsara ianao asa tsara ianao dia milamina fiainana fa tena ny fiainana pasteur Alvarez tsy maintsy mifamatotra amina tontolo ara-panahy ary reo olona zay mety manao tsinotsinona izay tontolo ara-panahy zay dia hovidiny lafo zay ndray andro any Esau manko nieritreritra hoe hanina ihany no hanina mila miasa tsara fotsiny misakafo tsara fotsiny mitady vola tsara fotsiny dia milamina rangahy fiainana zay ny tao an-tsaina Esau azonao sy tsisy rarahina zay fizokina an'izany inona narahina zay tsodrano an'izany kanjo no ny fotoana anankiray rehefa ameny tsodrano ny dadan'izy ireo ny dadan'izy amralahy Isaka dia ny lahy matony tsy maintsy mena ny tsodrano tadidio anefa fa ny fiainana pasteur dia mifamatotra hoe amatsanao amina tontolo ara-panahy miainga amin'izay tsodrano zay tsy diplôma fotsiny fiainana tsy karama tsara fotsiny fiainana tsy hainao mahatsangana orinasa fotsiny fiainana fa ny fiainana pasteur dia mifamatotra 100% amina resaka tontolo ara-panahy
ka rehefa nitsodrano isakarainy izy am'ralahy de lasa ny Jakoba le tsodrano satria izy ndray nefa nosorana ho lasa zokony de atram'izao tsika am'resaka androany zao ilay tsodrano no raisin'ny Jakoba na hoe Israely de mifamatotra hatrany amin'ny taranany mifamatotra hatrany amin'ny taranany resaka tany le fivarotana le atao hoe fizokina eo no tiako ho resahana indrindrandrindra ho atsika mpino ho atsika mpanompon'Andriamanitra ozy izy ny tenin'Andriamanitra pasteur amin'ny apokalypsy hoe tany mafy izay anananao mba tsy siaka ny sarotro-boninahitra tany mafy izay anananao mba tsy siaka ny sarotro-boninahitra misy fiangonana pasteur tena mieritreritra izy hoe inona moa no iraraiko izay fanomezam-pahasoavana any ohatra zany sy ny asan'ny tompo ty mandeha ny asan'ny tompo ty mampiditra ihany ny vola fa misy fiangonana zay lazaiko anao izay nirehatra be taloha nafana be taloha tao anatin'le fifoazam-panahy tao anatin'le fiangonana lay iny izy ty lay don fanomezam-pahasoavana fanomezam-pahasoavana enti mahasitrana fanomezam-pahasoavana entina mandroaka devoly fanomezam-pahasoavana amin'ny lafiny rehetrarehetra mihitsy manao fahagagana mitona olona fa fotoana io fiangonana io manomboka manao tsinotsinona izay toerana nametrahana zay manomboka manao tsinotsinona izay toerana nametrahana zay pasteur Alvarez de ho alan'Andriamanitra aminy zany de omeny an'le zandriny azonao omeny an'le zandriny zany ny any mahatonga ana pasteur Alvarez tena mahatonga ana mialatsiny ny tena nity resaka ty hoe mahatonga ana tena sary-piaroko mihitsy a ny am'izay zavatra omen'Andriamanitra marina fa misy olona manakihana ohatra zao resaka ohatra hoe fitaovana fanan'olona resaka fampianarana resaka fanasitranana olona resaka délivrance azonao betsaka ampanenjika betsaka ampanakihana fa ny a tazoniko ny sarotro-boninahitra tazoniko ny zay rehetra nanako satria amin'ny fotoana mamotsotra an'ireo de ho afindran'Andriamanitra zany amin'ny fotoana ianao tsy hainao no mitazona zay zavatra nomen'Andriamanitra anao de ho afindran'Andriamanitra any amin'ny afo zany io no tokony ho takatry ny fiangonana pasteur Alvarez na mpanompon'Andriamanitra na pasteur misy fanomezam-pahasoavana nomen'Andriamanitra anao misy osotra nomen'Andriamanitra anao misy zavatra nomen'Andriamanitra anao mahaiza mitazona an'iny hatramin'ny farany izay zavatra nomen'Andriamanitra anao zay no mahatonga ana hitan'ny pasteur eo amin'ny fanomponan'ny tompo de misy le tenin'Andriamanitra manao hoe mahasambatra kokoa no manome noho ny mandray mahasambatra kokoa no manome noho ny mandray zany hoe samysambatra na le mandray na ny manome fa saingy zao sambatra kokoa lay manome noho ny mandray toerana tsara ilay manome noho ny mangataka azonao tsindriko tsara zay a toerana tsaratsara kokoa le manome noho ny mangataka za de te hisafidy foana tsy ho mpangataka fa te hisafidy foana ho mpanome ny apastera raha mbola misy zavatra azoko atao anomezako olona na fiangonana hafa io na pastera hafa io na ohatra zany ka misy azoko atao atina pinazy ka anomezako azy manome foana pasteur Alvarez satria izay le toerana mahalama to izay le toerana fanomezam-pahasoavana nomen'Andriamanitra anao fa amin'ny fotoana ianao ozy izy ianao hoe za tsy te hanome ntsony za tsy te hanome ntsony de hitadiavan'Andriamanitra olona ndray isolon'ny toeranao de ianao lazaka ny toeran'ny olona mpangataka fa isy olona aka ny toeranao ho mpanome
misy antony nge pasteur atsika le manao le asa social reny hoe manome olona reny zany de fiaingana ary lalana izorana hitazomana ilay toeranao za tsy mba mifanjadina mihitsy rehefa misy fivorina pasteur reny ka hoe misy cotisation na misy ohatra zao fandraisana anjara ka mba na tsisy mpanao ary ao de ndrasako ny pasteur fa rehefa tsisy manao toy zao zany manao azy satria tiako tazonina foana izay toeran'izay mba tsy horombaniny hafa izay ny navoan'ny robena sy ijoda de tany amin'ny larana faefatra ny toerana nisy azy zanaka la faefatra kanefa lasa lama to izy nisy antony zay fa i robena lasa la faharoa nefa voalohany fa nanininy tsy hain'ny robena no mitazona an'le toerana ohatra zany koa Esau sy Jakoba tsy hainy Esau nitazona an'le toeram-boninahitra de nampididina ambany izy de Jakoba ny nampiakarina azonao io fanomezam-pahasoavana nananao io raha ampiasao io zay zavatra nomenao an'Andriamanitra anao ka toerana men'Andriamanitra anao tazony io aza velorombaniny hafa misy mpanompon'Andriamanitra mako misy olona pasteur Alvarez misy mpino manino izy ty misy mpino ohatrany hoe rehefa nombananao kely izy navita izy de ozy izy efa navita be zay zava-bitako zay tsy mahavita tsony ah tsy hanao tsony ah ozy izy azonao aleo ndray ny hafa mba hanao azo omena ho an'ny hafa ny anjaranao indrindrindra raha sany tompo aza omena ny hafa fa tazony ny anjaranao de tazony foana ny malohany anao de ho hitanao fa nanotsodrano sy ny fahasoavana rehetra ho ampitomboin'Andriamanitra pasteur Alvarez marina tokoa zany pasteur raha misy zavatra tokoa nananany olona anankiray tombonao anazy teo amin'ny lafiny ara-panahy pasteur ka hoe vosotra izay fahasoavana nanananao zay zay fanaovanjiro tombon-dany ara-panahy zay mba anananao zay ary manomboka tsy hitanao tsony de zao sarotra mamerina an'iny pasteur satria ho dépassen'ny hafa ianao sarotra zany miverina amin'le toerana zay tokony nisy anao nefa tsy nataonao tsy rambina zay zavatra zay fa ny misy zavatra mahavarinana kely pasteur de am'le araky ny teninao teo momba ny Joda zay ihany andininy fahatelo hoe ary toby amin'ny lafiny atsinanana tandrify fiposany masandro zay momba mifanevan'ny tobon'ny Joda araky ny atokony ary lohantaranaka Joda dia nasona zanaky Aminadaba voalohany aloha zany pasteur de zao hoe le tranolay fionana sy ny taberna kely zany eo ampovoan'ny zanak'Israely no mipetraka de manao forme carré zany io manao forme manana bika efajoro zany io taberna kely io de isaky ny lafiny anankiray avy zany isaky ny lafiny efatra zany de misy foko eo amin'ny hoe eo 12 eo 1.10 moa zany zaraina tam'ireo lafiny efatra eo ohatra hoe misy anankitelo misy anankitelo de misy anankiroa fa ny firenen'ny Levi zany moa de afaka mipetraka am'izay tiany hipetrahana fa manodidina manakaiky an'ilay tranolay fionana sy ny taberna kely zany ka rehefa mandeha mandroso ny zanak'Israely zany pasteur de tsy hoe miverina am'lahatra ry zareo fa de tonga de miara-miainga amin'iny hitsiny iny andiny fa 7 de androso ny tranolay fionana sy ny tobon'ny Levita de eo avon'ny tobo rehetra ka araky ny tobiny ihany no androsony samy eo amin'ny filarany avy araky ny fanevana zany hoe rehefa mandroso zany de tsy misy eo milahatra de le anina lasa loha de la anina lasa rina ny tokony anina lasa rina ny tokony anina lasa loha fa de izay hitsiny iny ihany fa ny fanamarina de zao hoe ny fireneny Joda de eo amin'ny lafiny atsinanana ihany misy dikany be de be pasteur ty atsinanana ty raha baiboly jerevana satria hatrany amin'ny Genesis rehefa nroana ny zanak'olombelona ny ala tao amin'ny Sahedena de tany atsinanana Sahedena no napetraka tany atsinanana rehefa mivoaka tao amin'ny tany Egypta ihany koa ny zanak'Israely tonga teo amin'ny ranomasina mena tsy hita tsony zay ale ny miaramila avy atao aoriana ny ranomasina mena atao aloha de ozy ny tenin'Andriamanitra hoe nisy rivotra avy amin'Andriamanitra nipotra avy any atsinanana de zay rivotra zay no nanokatra ny ranomasina mena nafany zanak'Israely nepita ny ranomasina mena tafita somatsara eto koa zany fireneny Joda de hoe eo amin'ny faritra atsinanana ianao no mipetraka satria any ny fiposany masoandro ary rehefa vakitsika ny bokin'ny Matthieu testamenta vaovao pasteur de zao le kitan'i Jesosy Kristy tompo de avy any atsinanana no
nipoirana zay kitany zay nipoitra kitany io zany hoe misy dikany be zany io atsinanana io hoe misy heviny ara-panahy manokana zany misy heviny ara-panahy manokana io atsinanana io hoe avy any amin'io atsinanana io zany a no azo lazaina hoe miainga avany zany le zavatra alefan'Andriamanitra eto ambonin'ny tany na izy a mitondra vahaolana ho any Adama sy Eva na izy nanafaka ny zanak'Israely na izy nanomana famonjena ho any zanak'olombelona dia amin'ny firenena Joda dia voatsinanana ihany na nitondra Jesosy Kristy tompo dia le kitana avy any atsinanana dika zay misy heviny daholo zany hoe tiana ambarana atsinanana dia hoe any mpisamby masoandro hoe avy any an-danitra zany any an-danitra zany a ny poiran'ny famonjenantsika olombelona ny famatsiana ny fitahim-panahy ny fahasoavana rehetra zany a dia voatsinanana ary rehefa nilaza ny toekarena nisy fari-piainan'ny Job Andriamanitra dia hoe i Job nanakarena indrindra tamin'ny zanaky ny atsinanana tandrefana manko zao no malaza be paster tandrefana no malaza be nefa raha ny baiboly ny jerevana dia eo amin'ny atsinanana ao zany tena misy zavatra ao paster raha ny baiboly ny jerevana marina fa nitandrefana no malaza amin'izao fotoana zao hoe zareo occidental zareo tandrefana ary vazaha mena hoditra zareo vazaha fotsoditra fa ny Europeana sy ny Amerikana fa rehefa jerevana amin'ny baiboly avoatsinanana ao zany tena misy zavatra ao paster hoe ao zany misy arena be zany eo amin'ny faritra atsinanana io paster marina zany ka marina zany ary zay foana no mahatonga atsika tsara be ny zay fanazavanao zay paster Alvarez ilazarina ny amin'ny resaka hoe ny famonjena nataon'Andriamanitra tena zay foana miainga avy any amin'ny fimposavy masoandro miainga avy any amin'ny fimposavy masoandro fanamarena moa zany le nomenao teo paster fanamarena karazana fanamarena izy iny fa raha verenina kely nge paster vakeo ny Genesis toko fahadimy amby telopolo Genesis toko fahadimy amby telopolo dia ny andininy fa roa amby roapolo zao mivakiny amin'ny anaran'i Jesosy ary raha nonona tany amin'izany tany zany Israely dia avy robena ka nandry tamin'ny Bila vaditsin-drano rainy ary nare zany Israely dia jerenao ne atao amin'ny Genesis toko fa sivy amby efapolo rehefa hitsodrano Israely Jakob hitsodrano zanany lahy vakeo ny andininy fahatelo sy fahefatra izao mivakiny amin'ny anaran'i Jesosy Genesis toko fa sivy amby efapolo amin'ny andininy fahatelo sy ny fahefatra ry robena lahy matohako ianao heriko sy voalohany tanjako mana tompo mpisandratana mana tombo-kery mandrodrodra toy ny rano ianao ka tsy hanatombo fa niakatra tamin'ny fandrian'ny rainaio ianao tamin'izany no nandrotonao azy endre ny farafarako laka dia ny akarany zay jererinao io nahazo any robena hoe inona moa no natonga ny robena lasa nihetry lasa lafaharoa nefa izy la voalohany dia le Genesis toko fahadimy amby telopolo vakianao teo aloha dia milaza hoe nijangajanga tamin'ny vadiny rainy ny arainy i robena zariny hoe le vady tsindrano ny Jakoba manko no nanambady efatra dia le vady kely ny rainy iny ny arahany arainy ny arahany izy ty robena ny arahany robena tadidiny Jakoba zany raha mijery ianao eo amin'le andiny toko fahadimy amby telopolo andiny faharoa amby roapolo nge vakeo so vakiny hoe ary raha nonona tamin'izany tany zany Israely dia avy robena ka nandry tamin'ny Bila vaditsin-drano rainy ary nare zany Israely zay mijanona teo fotsiny le resaka hoe avy robena dia nandry tamin'ny Bila vaditsin-drano rainy ary nare an'izany Israely dia tsisy toyany io fa rean'ny rainy fotsiny hoe tena zany ve nataonyty robena ity tonga tany amin'ny tatitra fa tonga tany amin'ny tatitra fa tsy niteny nininina izy tsy nisy retsaka nininina fa noho ny efa ho faty amin'izay Israely dia nalefany Israely amin'izay ny resaka nitsodrano sy ny ozony eto amin'ity Genesis toko fa sivy amby efapolo ty andininy fahatelo sy fahefatra ry robena lahy matohiko ianao heriko sy voalohany tanjako mana tombo mpisandratana mana tombo-kery mandrondrotra toy ny rano ianao ka tsy hanatombo jerenao to ka tsy hanatombo dia ry ambany ary ny dikany hoe aza manatombo
zany hoe mandrondroatra fotsiny fa tsy afaka miakatra intsony mandrondroatra fa tsy afaka maka izy azonao karazana ozina ihany ny tenenin'ny Israely na ny tenenin'ny Jakoba tamin'ny Robena io fa niakatra tamin'ny farafaran'ny rainao ianao izy tamin'izany no nandrotonao azy endreny farafarako laka de nikarany tetina hoe tany amin'ilay famaranany Jakoba ny tantarany no nozon'ny Jakoba amin'izay Robena ary zay no natonga ny Robena lasa laharana faharoa azonao za zany pasteur tena telaza hoe enonao tsara fa miresaka fiangonana moa zany resantsika eto hoe tandremo tsara ary fiangonana malala an Jesosy isatra fa misy fotoana nge Jesosy mamindra ny satro-boninahitra ho any amin'ny hafa na fiangonana io na ho antsika mpino azonao na ho amin'ny mpino tsiraray avy io na ho an'ny fiangonana io zay zavatra nananao ry fiangonana de tazony zay fanomezam-pahasoavany nanomen'Andriamanitra anao tazony ary aza manome zay mampalahelo an'Andriamanitra zavatra anakoroa zany pasteur mahatonga ny fizokina io na ivoninahitra io miala amin'ny olona zavatra anakoroa voalohany mampiala azy de la izy hoe enao mihitsy mamindrany amin'ny hafa hoe za tsy mavita tsony za tsy hainao tsony za tsy hainao délivrance tsony reraka za tsy hanasitran'olona tsony vita zay ny asako de ozy ny tompo hoe rehefa tsy hanao ianao de afindrako any amin'ny hafa de be da be ny fiangonana nanomboka nitsahatra tsy niasa ho an Jesosy tsony tsy nanao fitoriteny tsony ohatra resahako pasteur Alvarez ohatra hoe tsy mora nge ohatra ny mitoriteny amin'ny radio satria mandovola mandovola mitoriteny amin'ny radio mandovola mitoriteny amin'ny télé fa misy pasteur manana an'izao toe-tsainy zao hoe za ranga tsy andany vola amin'izay fitoriteny any salao any fa za tsy mandany vola amin'izany fa misy pasteur indray manana toe-tsaina hoe olaniko mihitsy ny vola anaovako fitoriteny azonao de le olona tsy mbo nampiasa ny volany de jerenao fa reraka daholo amin'izao fotoana zao ireo zay tsy mbo niezaka napiasa ny famezam-pahasoavana zay nomeny de vizambizana daholo fa ireo nanomboka napiasa zay zavatra nananany miakatsakatra daholo halleluja azonao zany zay zany le tiako tenena hoe aza midy ny fizokina aza midy ny fanomezam-pahasoavana aza midy zay zavatra fanomen'Andriamanitra anao fatano zany ary ampiasao zany azonao zay ny fampaherezana ho an'ny fiangonana ho an'ny mpino raha manana fanomezam-pahasoavana manome ianao de aza velo romban'ny hafa zay aza velo romban'ny hafa zay raha manana fanomezam-pahasoavana manasitrana marary ianao aza manaiky ho retirety zany ianao hoe reraka za tsy mavita tsony raha manana fanomezam-pahasoavana mitoriteny ianao aza miteny efa be zay asa vitako zay be zay fiangonana natsangako zay fa matoana mbola velinaina de mbola misy ilan'Andriamanitra anao na inona zavatra nampiasain'Andriamanitra anao de hoy amantsy anao ataovy hatramin'ny farany zay nomen'Andriamanitra anao ataovy hatramin'ny farany fampiasanao Andriamanitra ary aza omena ho an'ny hafa izay toerana misy anao zay misy olona nge pasteur niasa mpikarakara mpanompon'Andriamanitra fotsiny mpikarakara pasteur aza velo omena ny hafa zay toeranao zay misy olona mpikarakara zava-maneno ny asany hoe mpividy zava-maneno any misy anabavikely mahafinaritra anazy zay anabavikely zay izy neny izy mbola tan'olondro kely fa izy efa niteraka fa tena ny ho anabavy io isaky manatona manolotra bafla anakefatra bafla le tenao le ampli bafla kely reny le ampli bafla vaovao kely le fanaovana fitorina kalamanjany reny le ampli bafla le tonga de misy batterie amin'le chargeable reny anakefatra ny tonga de omena anankitelo de zay mba tena fanomezam-pahasoavana io anabavy io za de mampirisky an'ireny olo reny hoe tazony zay efa nananao de aza velo romban'ny hafa fa arakaraky nitazomanao an'iny no hitahin'Andriamanitra anao amin'iny fa rehefa miteny anao za tsy mavita itsony de ho afindran'Andriamanitra any amin'ny zandrinao iny de ho afindran'Andriamanitra amin'ny olo-kafa zay zany anankiray fa nylay faharoa ny adalana nataon'ny Robena ny nampihitra azy fijangajangana zany hoe nanao zay nampalahelo an'Andriamanitra Robena nanao zay nampalahelo ny rainy Robena satria nandro tamin'ny vadiny rainy de taty am'le efa ho faty Jakoba efa ho faty Israely no zonony am'izay Robena
nozoniny am'izay hoe ianao dia ho taky ny rano mandrondrotsy tsy afaka mitombotsony ianao dia lasa ny joda le toerana nisy azy fa izy na etsy vokatsy le fahotana vokatsy le adalàny za zany tena mitenin'ny fiangonana arovo ny fahamasinanao aza midy ny fahamasinana aza midy zay zavatra efa nijoronao za pastera miresaka n'ity zavatra ity mba mijoro vavolombelona kely misy ny olona mpanakihany rehefa mandeha any amin'ny fahita lavitra reny toroteny reny toroteny am-piangonana reny moa ndrindrandrindra misy ny olona be da be misaron-doha reny dia tsy vitsy ny olona manakihany tony le secte manidina ny manao antony maninona koa mibe saron-doha ratsy ohatrany io sinisitsy fa izao a za tsy menatra mampiseho an'ireny tsy mba menatra mampiseho an'ireny amin'ny télé reniny izy azonao tazoniko ny fahamasinako tazoniko ny maizy ahy ary za tsy mba menatra mampiseho ny maizy ahy ho retandren-danitra ary ho hitan'ny olona azonao satria tsika tsy mitady sitraka aman'olona fa mitady sitraka eo anatren'Andriamanitra idina ny atao hafaly an'Andriamanitra fa tsy hoe manakihana ny olona tsy tiany olona dia andika ny tenin'Andriamanitra ianao handika ny sitrapon'Andriamanitra ianao tsy fanao zany fa tandrovo ny fahamasinana raisy foana ny sitrapon'Andriamanitra na dia ao anatin'ny ady mafy ary fa zay ny nampihetrehan'ny robena tafalatsaka atao anaty fahotana dia nampidinina ry amin'ny larana faharoa dia nyrombahan'ny olona ny larana voalohany pastera marina dia marina tokoa zany pastera ary anisan'ny nanaitra anah le zavatra nytenenina teo pastera hoe misy ireo karazana mpitory filazantsara amin'izao fotoana izao mampiasa vola ary misy ny hoe mijanona satria hoe tsy te androso tsy te hisahirana fa rehefa jerevana kosa nefa ny amin'izao fotoana izao tantaran'ny fiangonana eto Madagasikara pastera raha tany amin'ny 1960 nakaty dia nampalahelo fa raha fandehan'le fiangonana tamin'ny voalohany dia nandeha be mihitsy niazakazaka be mihitsy ny fiangonana teto ny fifohazam-panahy teto zany dia tampotampoka teo a ohatra ny janona tampoka io fifohazam-panahy ohatra ny epita tamina fiangonana hafa indray dia ohatra ny janona le izy a ohatra ny hoe tsy mety mivoatra mihitsy tsy mety miazakazaka ohatra ny tsy mety nandroso mihitsy le fifohazam-panahy teto Madagasikara ary amin'izao ndray izy vao manomboka mandeha indray le fifohazam-panahy ohatra ny hoe nisy fotoana nijanona no teo pastera ny tiako lazaina pastera araka le teninao teo dia zao mila zany fiangonana amin'izao fotoana izao mila ny mpitarika fiangonana amin'izao fotoana izao a tsy mionona amin'izay fahombiazana efa vita tany aloha tany tsy tokony tsy ho afa-po amin'izay toerana misy anao androany ianao hoe efa mety le fitoeranao androany dia ho afa-po ianao dia efa nomboka nao croiser les bras ianao dia efa nomboka hipetrapetraka ianao fa mila zany tsika fiangonana mila fiangonan'Andriamanitra mitady ny fomba rehetra androsoana araka ny teninao teo pastera hoe na io amin'ny alalana internet na io amin'ny alalan'ny télévision na io amin'ny alalan'ny radio taloha ny akalamanjana pastera nahazo olona be ary nitatra be fiangonana niazakazaka be tamin'ny alalana fitoteny akalamanjana fa rehefa tsy naombotsondra izy amin'izao fotoana izao tsy voatery tsy de tena nombo loatra izy amin'izao fotoana izao tsy voatery hijanona amin'izay pastera afaka hoe araka ny teninao teo hoe afaka mijery zavatra hoe ahoana ry fomba hiazakazahako ahoana ny fomba androsoko ahoana ny fomba hitomboko mila manana toe-tsaina tsy mionona amin'ny toerana izay misy anazy na ny fiangonana na ny mpino pastera zay lay izy pasteur Alvarez lay amaranantsika amin'ny laza angamba dia tsotra be le hoe fahasamihafana roa ambin'ny folo ny zanakalahin'ny Jakob zanak'Israely roa ambin'ny folo lahy tojo ny voalaza baiboly hoe samy manana ny atokony avy reo ny dikan'le hoe samy manana ny atokony avy dia samy nanana ny fombany samy nanana ny eviny samy nanana ny toe-tsainy kanefa nafinaritra dia izao afaka nikambana ho iray afaka nikambana ho iray zava-dehibe tena lasa toko anankiray matanjaka be le zanak'Israely fa natoby io zao dia nalahatra natoby mihitsy hoe iza ny taranaky Joda tonga dia nitokana ny taranaky Robena nitokana ny taranaky Akina Zebulona mitokana dia nitokatokana daholo araky le maizy azy reny zany dia natokany sady ny hoe tena natsotokotoko amin'izay hoe nareo taranaky anina ery daholo amin'izay dia re tsy natokonareo a aza misaratsaraka atsononareo karazana tokotoko mpiangonana zany ratsorona atokotoko mpiangonana kanefa nafinaritra iray ihany nefa zareo avy eo ozy izy ny voalaza baiboly amin'ny 7:30
ary ny zanak'Israely dia nanao arak'izay rehetra nandidiny Jehovah ny Mosesy ka nitoby araky ny fanevany avy ary samy nandroso araky ny fokony sy ny fianakaviany avy izy samy nandroso araky ny fokony sy ny fianakaviany Alléluia. zany hoe tsy hoe koa re nisy fampiandanina ny ady tokony ho zay zany ny tantaratra amin'ny resaka fiangonana kristianina amin'izao fotoana zao tsy dia tokony nisy fisaratsarahana tsy tokony nisy fizarazarahana fa na dia eo ary ny hoe samy manana ny tokony dia mba ho iray ihany izy rehetra ny vahaolony oloko tsy ho apokalypsy mandrakizay ary ny adventiste tsy ho Jesosy mamonjy mandrakizay ny pentecôtiste mitambatra tsy ho FJKM mandrakizay fa samy mbo manana ny atokony kanefa ny possible inona moa ny antony tsy iarahana fa samy any an-danitra inona moa ny fanavakavahana pasteur inona moa ny tokony hidiavana nefa samy zanak'Israely samy manana ny tokony fotoana tokony tena hifanohanana na dia atao ireo tsy mifanohana tsy maninona fa tokony tsy hiady tsy tokony hifakahala azonao faravaratsiny zany mba tsy tokony hiady na hifakahala na dia ataoko hoe samy manana ny lalany ary satria samy mieritreritra ho any an-danitra daholy ilaina ny firaisana ilaina ny toe-po iray raha zay le izy pasteur Alvarez zay no azo amarana anazy asa raha mazava zay mazava be zay pasteur ho aby manaraka tozatsika amin'ny rahalahy mety zay mety zay pasteur andeva afaka tsika ary makasiraka indrindra tompo raha afaka nandray zany tetinao zany sy fampianarana zany mino zay tompo fa zany fampianarana sy teninao zany dia ahafahanay mitombo ahafahanay mandroso ahafahanay mahomby ahafahanay miazakazaka andray amin'ny fanomponanao ireto mpijery ny fandarina ireto dia ho tahinao manokana ary zapy manantena fa ho fian'ny fahasoavana manokana izy ireo atao anatin'izany fampianarana sy toriteny zany makasiraka indrindra Jesosy eo amin'ny anaran'ny tompo amen amen ny filazana kely tsotra pasteur dia tafiditra atsika zany ao anatin'le hoe ray volana délivrance spéciale ho an'ny fo amin'ny sabotsy avy zao ny andro faharoa ary novantsika ty délivrance goava amle ty tena izy vavaka délivrance be le mihetsika devoly be reny io tena le fandroana devoly tsy mivazivazy rety mihitsy fandroana devoly mandripandripaka devoly ary eny eo io olona tonga dia atsapa fanasitranana eny eo io olona io dia vatsapa fanamavanana eny eo io olona mavesatra be io fony tonga dia eny misy zavatra tsakotsoka tonga dia pitika mihitsy any anatin'ny fony any eny eo no atsapany an'izany amin'ny sabotso avy zao atsapan'izany izy ary ho hitady mihitsy zany hoe Andriamanitra manafaka Andriamanitra manasitrana eny eo reny karazana retiny reny dia tena henony hoe misy zavatra hipoka mihitsy any anatiny any dia tonga dia mivoaka sabotsy ho avy izao izy io délivrance spéciale ho adiny fona atao io fa kosa efa nazavako teto foana io areti-po io manko pasteur mifandray any anatin'ny loha misy olona be da be marary andona miakatra tension tsy tena any amin'ny lohany ny olona fa atao amin'ny fony misy olona voataitra dia marary vavony voataitra dia marary kibo ka tsy any amin'ny kibo ny olana na vavony fa ny fony no misy zavatra tsy milamina dia voataitra amin'ny fony dia marary ny kibony misy olona mivonto ny kibo ny tanany ny tongony mivonto tsy mahina-kanina tsy mahita tory amin'ny alina manahelo lava resaka atao amin'ny fo daholy misy olona tsy mahay mifandray aman'olona mihitsy fa kizitinjitina manana fanahy ohatran'ny fanilikilihana fanahy tsy mahay mifandray aman'olona satria misy problème amin'ny fony tsy afaka tena mitady vola ara-dalàna satria misy problème amin'ny fony ka misy le atao amin'ny fo zany mifamaritra abona zavatra maro isan-karazany dia zay ny antony manao mahatonga antsika isa taona manao ty délivrance spéciale ho an'ny fo ty ka etsy amin'ny mongoté andre fanambojanary no anatotosana azy eo mongoté andre fitinambojanary eo amin'ireo trano be da be reo ary eto amin'ny grande salle samafy tanjombato ambany atsimo ary manerina tsafivana vaon'oloko dia misy izay loha hevitra ngeza be sy goavana délivrance spéciale ho an'ny fo lelelina ho atsika eto tanjombato ambany atsimo apitany jirama eto amin'ny samafy tena goavatrina be fotoana io pasteur zay ny azo tenenina angamba amin'ny sabotsy amin'ny sivy ora maraina zay fotoana zay mametraka mandram-peona pasteur Alvarez tainy tompotompo vela matopoko